Le Ie, efa feno sahady ato ny lamba nefa le karama mpanasa lamba tamin'ny herinandro ke mbola tsy voaloa. Baby, tonga aty za piso a. Ay moa kay mibandy célibataire, finina daholo koa ary toy ny amin'ny tany intsony. Toa mbola korontana be koa, tsisy nampirina ny trano. Ay moa ko, ty kay moa le silipo tamin'ny maraina teo mbola adino eto amin'ny tany eto le izy. Atao ery amin'ny toerana ery aloha fa tsy. Aiza ary moa le fanalana volo iny sady mila figo a. Le ty avoaka tsirairay aloha ty fa nankaiza le izy e? Tsy ato fa nankaiza ary ka aloha avoaka. De mba tsira, ay moa kay ary anaty tiroir le izy. Le ty e. Ary elah ka tsy miteny hoe ato elah ry figo. Sao dia mba tsy rariny a. Rehefa manaraka elah dia mba miteny hoe aty no misy anah fa tsy mipiripirina miafina any fotsiny. Dia iza izao no hampinina an'ireo lamba ireo? Vilaoko a. Rahampitso indray hampirima fa avelao fotsiny ho eo aloha. Fitia mifamaly mahatsara fihavanana hozy le fitenenana, aiza le fitia mifamaly mahatsara fihavanana, enga anie. Mahagaga ny lehilahy a, ela be vao tonga saina, zay matetika ny fiainana hitantsika eny amin'ny fiaraha-monina eny, indrindra moa izany fa lehilahy malagasy a, le lasa aloha loatra le manambady, rehefa malaza lahy takilisany sy rehefa le tsisy mpitia intsony sy rehefa le lany vola zay vao tonga saina. Izany no mampatonga ihany koa ny tokantran'olona rehetrarehetra rava satria ny vehivavy na dia miezaka manao izay fara heriny ara tsy misy zava tsy misy tombontsoa ho an'ilay vehivavy fa lasa hoe manompo. Noho izany izany ho an'ialahy raha tian'ialahy hiadana ao an-tokantrano aza eritreretina hoe mpiasa trano ho vady io fa ataovy olombelona mitovy amin'ialahy. Ary ho an'ny vehivavy ihany koa ndrindrika lapiso kely aza manaiky ho tsindrian'ny lehilahy. Tsy natao hoe mpiasa trano ndry fa olombelona ihany koa. Raha fantatry ndry fa hoe tsy mety ny ataon'ny lehilahy, mijoro ndry amin'ny maha vehivavy an-dry aho hoe izao ny zavatra tsy tiako aho, tsy mila ianao aho manao an'izao. Dia ho hitan-dry tsara fa io lehilahy io ange hihaino an-dry rehefa hoe mijoro amin'ny maha vehivavy an-dry ndry, fa rehefa malemy koa ndry sy maozatra dia vao maika ndry ambaniany ampijaliana. Mazotoa.